Svelte Fitness Club manolotra anao. Svelte Fitness Club manolotra anao. Kafalinatranray topolasy topoko vavy no iantranona ao tokantranonao amin'izao alahady alina fa 2 ny volana febroary taona 2024 izao ny fandarana mahery no arahanao eto amin'ny fahitalavitra matv amin'izao alina izao atolotra antsika ny arahaba ary asainam-panazantsika anaraka ny fandarana hatramin'ny farany. Etontsika manomboka ny fotoana ara dia ny tontolon'ny baolina kitra ny Orange Pro League nanamarika ny andro fahaenina farany amin'ny fidinana voalohany ny fiorana teo amin'ny ekipan'ny Zanakala FC sy ny Ajesaya omaly asabotsy ho tany Fianarantsoa. Nanaraka akaiky izany lalao ho tany mikanjana Pasambazaza ny namana Zakino Rakotomanana. Manavazava dia rambana ny andaka nefa dia fanombona ny Bongolava aty amin'ny voany. Resy ny ekipan'ny Ajesaya Bongolava tamin'ny saraina ohatra tao an-tany ny ekipan'ny Zanakala FC Matsatra ambony Omaly Sabotsy nandritra ny andro fahaenina ny Conférence Sud amin'ny fifaninanana Orange Pro League. Baolina tokana tafiditra Zinola teo amin'ny minitra 14 taorian'ny tandrevaka nataon'ny vodilaran'ny Zanakala FC. Vera dia ambara tonga dia manatolotra amin'ny tady mivela dia mamailan'ny ko Patrik eo anjarany saya vantanafiana tolotra ary amin'ny sady difaroa ary izy eo amin'ny ndolo nataony andro somary misokona mamerina ny baolina ty amoty hita mandrana mandaka Vao nanomboka nefa ny lalao dia nanindry sy nampiseho ny fifehezan'ny kianjana Pasambazana Zanakala FC. Tsy dia tia nampikoibana ny aratiny bota mihitsy nefa ny fanafiana Sesilany nataondry Parex Iandry Rastar Jasmin. Manitsy ao tato voalohany ary dia eo Patrik mamakazambolo zany laza ny baolina ianao zany Zanakala mamatika ny baolina latia Parex mandeha ty amin'nay aina mandosaka avy akany tsy haiko sady amin'ny finona fa dia visany koa fa moambolina aloha fa dia mbolina Parex zany sady any Rasta zany zany dia amitsy Ajesaya dia velano antsirany kodina aloha voninkazo mivanika ary amin'ny kavanana ary mahita ny ravaka mamerinao amin'ny Patrik mameny velovolara vony otolotra ho iza vola mbola dia voavy ty Angelou zany avadiaka dia solika dia ty amin'ny vera ty amin'ny Adrien vodilarana Atavy zany misolo no manome amoty ota manao totadaka ny sakadikana linina fa dia tsy ihany efa teo akaiky teo hitany andro any vaky ty amin'ny lalakavanana ty amin'ny Rasta ty Rasta manao tolotra nefa Patrik mailaka nazo zany lavaka vanjareo Ajesaya dia mivana ary ravaka dia misanka ty ravaka 4 contre 2 matika bola ty voana ty nefa dia tsara ihany koa zany ny Parex zany Rasta
zany samatona bona miparetra zadrasinazy teo amin'ny fizaram-potoana faharoa dia nanova tetikady ny Jesaia ka nampiditra ny feno Sizinola hanamafisana ny fanafiana. Atranga ray nanimba ny toe-tsain'ny mpilalao ny Zanakala FC tamin'ity lalao ity ihany koa ny nandoza ny Dela namany teny ambony kianja tao aorian'ny ratra nazo azy teo amin'ny minitra fahaenina amin'ny dimabolo. Taorian'io baolina tokana tafiditry ny Jesaia dia mbola niezaka nana sahala sy ny songina nisa ihany ny tompo tanàna saingy efa nidy ny fiarovan-tena napetraky Regino sy Patrick. Ny baby faharesena voalohany ho azy tao an-tany arak'izany ny ekipan'ny Zanakala FC tamin'ity lalao ity hatramin'ny nanomboan'ny Orange Pro League tao am-pilalaovana 2024. Fa mbola hijanona amin'izay tontolon'ny baolina kitra Orange Pro League izay ihany sika lalao roa ho an'ny Conférence Sud ihany no tanterahana androany alahady kosa indray izy ity ka omenanao avy hatrany ary ny vokatra feno rehetra nandritra izany lalao izany. Voulez-vous perdre jusqu'à 30 kilos, changer de garde-robe ou avoir une taille plus fine et plus svelte? Votre souhait sera exaucé chez Svelte Fitness Club 6 à Bypass. Tout est possible car nous sommes là pour vous aider à atteindre votre objectif à l'aide du sport tel que le cardio, le full body, le dancing fit, le CAF et la Zumba. Sans oublier le coaching minceur et diététique ainsi qu'un suivi hebdomadaire. Une équipe dynamique, accueillante et professionnelle vous attend. Alors venez vite nous voir. Fa mbola hijanonao amin'izay tontolon'ny baolina kitra Orange Pro League izay hatrany isika raha iverenana kely ny andro fahadimy farany dia mamikotra mafy eo amin'ny larana voalohany vonjomaika ny FEV FC sy ny AS Adema amin'ity fifaninanana baolina kitra ahitana faritra roa ity dia ny faritra atsimo sy ny faritra avaratra izany hofitinina aminao anatin'ity fanadihadiana ity ny vokatra teo amin'izay andro fahadimy izay sy ny filarana vonjomaika ho an'ny ekipa rehetra mpandray anjara. Mbola voatazo ny FEV hatrany larana voalohany vonjomaika izay arahan'ny kozy fahakaiky sy ny jetikitana eo amin'ny larana fahatelo ho an'ny faritra avaratra. Ny Adema kosa no mitarika vonjomaika any amin'ny faritra atsimo izay efa nahavita lalao enina nahavita lalao 5 ary ny Jesaia no larana fahatelo izay mbola lalao 4 aloha no vitany. Ity arahantsika amin'ny sary ity kosa dia ny fiaonana teo amin'ny jetikitana manao mena sy ny fosa junior lalao tafiditra amin'ny andro fahadimy tamin'ny faran'ny herinandro teo ny saraka atsala rainoraino rotota tetsy amin'ny kianjan'ny Elgico Stadium Bypass. Ijetikitana no nanokatra an'iza teo amin'ny minitra 7:20 tamin'ny alalan'ny Tsito rehefa nahazo tolotra tsara avy any amin'ny Dody. Nanomboka teo dia nanindry mafy ny Fosa Junior FC ary voasalan'izy ireo nisa tamin'ny baolina tafiditra sambatra teo amin'ny minitra 10:20 rainoray nisa teo izay tsy niova intsony. Toy izao ireo vokatra rehetra ho an'ny Conférence Nord ny Kosfa nandresin'ny tekitra tamin'isa 4 noray ny Jety sy ny Fosa ny saraka atsala rainoray ho an'ny Conférence Sud kosa indray ny AS Adema nandresin'ny 3FP tamin'isa 2 ny Sokafoty nandresin'ny Zanakala FC tamin'isa 1 ny FCA Ilakaka nandresin'ny Disciple tamin'ny isa 3 noray.
toy zao koa zareo filarana avonjomaika ao anatin'ity faninanana ity ho an'ny conférence nord ary dia larina voalohany ny FFC manana isa 13 faharoa ny Kosfa manana isa 10 Jetkitana fahatelo manana isa 7 Fosa Junior UFC manana isa 5 fahaefatra ary larina fahadimy ny RGCO Plus manana isa 5 Tekitra FC manana isa 1 ho an'ny ao amin'ny conférence sud kosa indray dia larana voalohany Aisa Dema manana isa 13 ny FCA Ilakaka manana isa 7 ny JSA manana isa 4 ny Sokafot manana isa 7 Zanakala FC manana isa 7 ary ny CSDFC manana isa 4 ny 3FB Toliara kosa mbola tsy manana isa. Mbola ijanona amin'ny setra ny baolina kitra ihany sika nalaza ary niteraka resabe ny tamo anatin'ny tampajotra serasera ny mahakasika ny mpanazatra Nicolas Adipuy sy ny Barea ny Madagasikara ny zomatolakandro teo ary dia nitondra fanazavana ny mpanazatra ny Barea mahakasika izay resaka mandeha momba azy izay. Écoutez, je réponds comme à cette dame tout à l'heure. Le sujet n'est pas là. Moi, je suis en toute transparence avec la présidence en général et Monsieur le Président de la République en particulier. Je n'ai pas à me justifier de quoi que ce soit à ce niveau-là. Voilà, c'est pas l'important. Aujourd'hui, on est sur les jeunes avec le tournoi Doritos et les détections qui commencent dès le week-end prochain. Je pars à Sava voir les jeunes Samba, Vantala, Voimar et Ampaf. Et le tournoi Doritos commence la semaine prochaine. Et puis dans un mois, vous vous rappelez aussi qu'on a un match très important pour les Barrières, 2 matchs, avec j'espère une qualification. C'est ça qui m'importe. Moi je suis en totale transparence, il n'y a aucun souci. Voilà ce que j'ai à répondre, c'est tout. Coach Dupuy, mais qu'est-ce que vous avez à répondre aux accusations de Molina parce qu'il vous accuse qu'il y a des joueurs des Barrières qui n'ont aucune origine malgache. Est-ce que vous voulez faire un démenti? Non, pas du tout. Non, mais encore une fois, c'est pas le sujet d'aujourd'hui. J'ai pas parlé de ce sujet-là. Voilà. Encore une fois, on est en totale transparence, on sait ce qu'on fait. C'est pas important pour nous et voilà, on est à 1 mois d'un match capital, de 2 matchs capitaux et puis surtout on travaille, on continue à travailler donc j'ai pas à répondre. Donc vous comptez pas faire un démenti non, ou pas du tout, non, j'ai jamais eu l'envie de faire un démenti de quoi que ce soit parce que je me sens pas concerné, tout simplement. Voilà. Alors des explications sur le choix du stade de Mamas au lieu de celui de Barikadim? Ah non, alors là aussi, Mamas ou Barikadim, c'est pas à moi de décider. En fait, on se trompe un peu, je décide pas ce genre de choses. Mamas ou Barikadim, vous voyez que Mamas, on va avoir un stade fantastique. Fantastique. Moi, j'ai eu la chance de visiter il y a 10 jours à peu près. Vous allez être surpris pour ceux qui ne l'ont pas encore vu. Je remercie vraiment le président d'abord et puis tous ceux qui sont en train de construire tout ça, qui sont à l'origine de ça, c'est fantastique. Ça va vous surprendre. C'est un super outil. Alors par contre, est-ce qu'on jouera là en mars ou pas? C'est pas à moi de vous le dire parce que c'est pas dans mes prérogatives. Est-ce qu'on jouera à Barikadim? Peut-être. Est-ce qu'on jouera ici? Peut-être. Vous le saurez bientôt. Quand est-ce que le regroupement des barrières? Alors vous le savez, le regroupement des barrières, c'est suivant les dates FIFA. On ne peut pas faire autrement que ça. Et les dates FIFA, je crois, commencent le 20 jusqu'au 30. Donc forcément, le regroupement sera du 20 au 30 simplement. Concernant les joueurs locaux, est-ce qu'ils joueront au prochain match de barrières? Il va y avoir des joueurs locaux dans la liste déjà, la pré-liste. Et il y aura des joueurs locaux dans la liste définitive aussi. Ils sont combien? 5 ou 6 dans la pré-liste. 6. Voilà. Merci beaucoup. Fa nisy ihany koa andro nizoma tolakandro teo ny fihaonana tamin'ny mpanao gazety mahakasika kosa indray ny fizotr'ilay fanomanana ho an'ny Barea Academy izy ity lalao izay natokana ho an'ny 4 taona sy 5 taona izay afaka 2 herinandro dia anomboka izany fananana izany. Nisy ny tafafoy nataon'izy ireo mpikarakara izany tamin'ny mpanao gazety mitetsy amin'ny lapan'ny kolontsaina sy ny fantanjahantena Mahamasina. Ekipa misy 770 no andray anjara amin'ilay tournoi Doritos izay hitiliana ireo mpilalao hiditra ao anatin'ny Barea Academy. Ny zoma tolakandro teo no nitanterahana tetsy amin'ny lapan'ny kolontsaina sy ny fantanjahantena Mahamasina ny fivoriana ara-teknika. Ny androandroany 19 février zany dia natao hoe réunion technique ilazalazana ny règlement de compétition hitondrana ny tournoi Doritos. Ny tanjona moa zany dia hoe tena détection ny meilleur joueur.
meilleur joueur samy manana note tsirairay avy ireo ankizy mandray anjara ao anatin'ny tournoi Doritos. Misy ny atao hoe note de jeu ary misy kosa ny atao hoe note amin'ny test technique sy test physique. Zay zany no iainan'ny ankizy mandritra n'io tournoi Doritos io. Ny atao hoe ny formule en compétition zany dia misy 3 tours préliminaires formana coupe éliminatoire direct dia à l'issue en 3 tours préliminaires zay tsika vao miditra any amin'ny phase de groupe ndray ao manao 8 poules de 3 équipes zay anao tour formana triangulaire isaky ny poule dia ao indray zay tavavoaka amin'ireo ny roa voalohany manao phase finale. Misy ihany koa ny any amin'ny faritany manao ahoana ny fandraisan'izay amin'ilay eto Antananarivo? Ya, ny eto Antananarivo zany ny tournoi dia vinavinaina vita eo amin'ny volana aogositra eo ary ny ankizy any amin'ny faritra zany ny coach Dupuy efa manao ny détection any amin'ny faritra zay ho tetezina daholo ny faritra rehetra eto Madagasikara. 520 ankizy ho fatenana any amin'ny faritra, 520 ny avy eto Analamanga ary ireo 520 avy any amin'ny faritra sy avy eto Analamanga indray nitsongana ny 520 farany zay hiditra any amin'ny Barea Academy. Isan'ny mahaberesaka amin'ity baolina ho an'ny sokajy zandriny ity ny resaka halataona, manao ahoana ny mety ho fipetraka izay ao anatin'ny ny halataona efa resaka efa hatramin'izay io amin'ity zany ny mpikarakara aloha dia hoentitra amin'ny hoe fangalarataona isy dokotera zay jery amin'ireo zay ahiahina anao ny atao hoe visite somatique ary tsara ho tsy haivina eto tsy izahay organisateur no miteny hoe azo manao taratasy tsy ara-dalàna amin'ny fangalarataona io fa ny lalàna misy lalàna koa mametra an'izay. Tsara angamba dia hoe ampiarina ny lalàna ho an'izay manao tsy mety. Anomboka ny 17 febroary izao ny fiodinana voalohany amin'ny fifanintsanana. Marihana fa misy dingana telo ny fifanintsanana, ny kiantsany votovorona no andray ny lalao fifanintsanana. Araka ny fanazavan'ny mpikarakara dia everina ho tanterahana etsy amin'ny kianjaben'ny Mahamasina ny dingana famaranana. Baolina kitra trany Kitana Academy ikarakara fifanana avolenta ho an'ny taranja baolina kitra ampanaovin'ilay mpanazatra iraisam-pirenena Nicolas Santusy ny Kitana Academy. Fanadidina iarahantsika amin'ny namana Zakino Rakotomanana. Ny volana oktobra sy ny volana desambra lasa teo dia efa nikarakara fiofanana mahakasika ny baolina kitra teny Ambohimanga ny Kitana Academy. Ity sekoly ny baolina kitra ity izay mametraka fanamby amin'ny sin'ny rafitra matianina eto Madagasikara. Ho fanohizana ny tetikasany ary dia karakara fiofanana lenta indray izy ireo, fiofanana avo lenta izay ampanaovin'ilay mpanazatra iraisam-pirenena frantsay Nicolas Santusy. Ity teknisiana ity izay nisafidy ny hanazatra ireo mpilalao zandry ny tany Frantsa taoriana ny fotoana nilalaovany. Ankoatr'izay dia efa nitondra ny toe-kefany teo amin'ny ekipan'ny Saint-Etienne sy Dijon ary Louanco izao ihany koa ny alohan'ny idirany tao amin'ny sehatra maha-mpanazatra iraisam-pirenena azy. Tamin'izany no nanazarany ekipa afrikana maromaro tahaka ny TP Mazembe avy any RD Congo, ny Ismo Alexandrie avy any Égypte na koa ny El Merreikh avy any Soudan. Teo ihany koa ny nahampanazatra ny ekipa pireneny Haïti, Mauritanie, RD Congo ary farany dia tomponantoka tamin'ny sekoly ny baolina kitra tany Mauritanie, Ethiopie, Cameroun izy. Atao indroa miantoana ny fiofanana, isy aloha ny andiany voalohany ny 12 ka hatramin'ny 9 febroary, ny iray ka hatramin'ny 5 marsa kosa ny anatanterana andiany faharoa. Mandritra io herinandro io dia mpiofana 10 ka hatramin'ny 20 taona no andraisana ny Ambohimanga. Ihany ka fiofanana matianina oraray sy sasany amin'ny tapakandro maraina sy hariva izy ireo. Mialohan'ny anomboan'ny fiofanana dia isy ny fitsapana ny avolentany teknika amin'ny mpiofana tsirairay ahafahana mametraka azy ireo amin'ny sokajy mety aminy. Raha ny fanazavan'ny tompon'andraikitry ny Kitana Academy dia natao ho zakany rehetra ny saram-piofanana. Aorianan'izay dia ahazo taratasy fanamarinana ny atrehan'ny fiofanana ireo mpandray anjara, ireo sangany kosa dia afaka hiditra amin'ny sekolin'ny baolina kitra Kitana Academy. Maraparanantsika ny tolon'ny baolina kitra dia hanao ny fitoviam-pijery teo amin'ny ny fanaraka iara-iasa ny fanomezana sehatra ireo tany-ketsa eo amin'ny baolina kitra ny EFCA na ny École de football Christian Kely Avetsateiroka sy ny M20 FC. Nisy arak'izany ny fifanarahana teo amin'ny rotota ny amin'ny ampiroboroana ny tontolon'ny baolina kitra zay indrindra fa ny fikarakarana ireo tany-kesa. Andeha raha antsika ao anatin'reto fanadidina maromaro reto
ny resadresaka ny fanaovan'ny namana Jacques Laura Kotomanana niaraka tamin'ny Christian Kely sy ny mpitatana ihany koa ny Mi20 FC. Voalohany indrindra aloha ny Mi20 FC efa fantatry ny division voalohany eto Analamanga ary nanapa-kevitra ny tompon'andraikitra sy ny staff eo anatin'ny Mi20 FC fa miara-iasa amin'ny EFCA Ateroka. Ny antony voalohany indrindra dia ny heverin'ny Mi20 FC fa ho tagny-ketra ny Mi20 FC ny EFCA Ateroka ary faharoa manarakaraka zany dia mieritreritra ihany koa ny Mi20 FC fa raha mijoro ny Mi20 FC dia sehatra izy eo tanora mieritreriny ao izay biazina ao anatin'ny EFCA Mi20 FC izay indrindra nahatonga ny fiara-miasa. Faharoa manarakaraka zany dia hitanay mirahalaza izy Kristina zany fa mitovy ny fomba fijery eo anatrehany sehatry ny baolina kitra. Amin'izay le fiara-miasa amin'ny FCA zay efa misy tanora ao amin'ny FCA efa misosehatra sady ao amin'ny 20 FC. Anisan'izany ireo le joueur kely nanao match premier match amin'ny 20 FC izay nandresy tamin'ny termotra teny a Carion ary zava-dehibe mihitsy ny fisehoan'ireo ankizy ireo fa tsy napitrapitra ny 20 FC. Eo amin'ny manodidina amin'ny 20 zany ny ankizy amin'izao fotoana izao raha ohatra ka tonga daholo fa androany moa zany alarobia tsy mianatra. Mitantana aloha mazava ho azy hoe ny aina atao anatin'ny sport dia tia ampivelatra an'ilay ankizy koa zany ao anatin'ilay sport satria ty zany ny tanin'latana ty ny tanàna dia be da be ny ankizy tsisy miahy ty anteroka ity tsy voatery teroka ihany no ankizinareo fa nitantana mazava hoe le diplôme azo tany ivelany tany entina ampivelana an'ilay ankizy tanàna dia mba ho ampisoraka ny tenin'ny président io hoe tany keza zany zay dia isaorana be da be anazy nanaiky ny fampiraharaha hoe satria mitovy ny fomba fijery mba ivelaran'ilay ankizy ty anteroka zany. Mety anahoana ny fahitanao hoe niatsarany io fiarahana io raha mijery an'ilay fifaninanana division voalohany eo Analamanga tsy tanora loatra ve ilay ankizy? Raha ny taonany raha ny ivelany ngamba ndany taonan'ireo ankizy ireo fa manao contrat satria 16-17 18-19 dia efa fotoanany zao satria tsy hisy anosy tarika mihitsy nireo ankizy ireo raha tsy mba misy hoe mba hifampizarana zany le izy manao échange kely zany dia zany hoe mba faran'izay lasa lavitra tena mazava-dehibe fiarahana tsy anylesika ho an'ny football eto Madagasikara ny tsy fahafenony ny resaka teknika na le hoe base avy amin'ny mpilalao dia manamora kokoa ny mpanazatra any amina club ny manana jeune voavolavola raha teknika dia fameno tsara le izy hoe sady manana club izy zany efa miandry azy orina kely eo rehefa tonga ny fotoana feno fahamatorana azy tonga le tonga. Inona ny tanjona ro an'ny 20 FC sy ny EFCA ao anatin'ny fifaninanana national sy fifaninanana régional? Ny tanjona aloha dia mandeha lavidavitra kokoa amin'ity saison ity zany hoe mieritreritra ny mba hoany amin'ny tanjona tsaratsara kokoa zany zay fa io moa miasa ihany mamaly azy fa faminona io dia tsy maintsy positif foana rehefa manao zavatra anankiray. Amarantsika tanteraka ny baolina kitra dia iresaka ilay mpiandro-tsatokazo ny Bariany Madagasikara vao 17 taona monja isika dia Mathias Randremamy zany izay mpiandro-tsatokazo ny PSG ihany koa dia nanambara tamin'ny fomba ofisialy ny lehilahy fa dia ilalao ny safidy ny ilalao aty amin'ny ekipa pirenena malagasy na ny Bariany Madagasikara natsona ao anatin'ny andrafitra ny ekipa pirenena frantsay latsaka ny 20 taona mantsy ny tovolahy ary nandatsy nanaiky izany fiantsona azy izany fanadety nolavin'ny Mathias Randremamy ny fiantsona azy andrafitra ny ekipa pirenena frantsay ho an'ny latsaky ny 20 taona taranja baolina kitra araka ny fanazavany dia efa ny safidy ny araka amin'ny ekipa pirenena malagasy ny tenany ifantoka tanteraka amin'ny fanitsanan'ny kanina 2024 nefa masaka ao an-tsainy ity mpilalao ny PSG ity araka ny fampitambo avao hatrany dia maniry mafy ny tovolahy hiatrika ny kanina
resy lahatra tamin'ny fahaizan'ity mpiandro satokazy malagasy ity Bernard Diomede mpanazatra ny ekipam-pirenena frantsay latsaky ny 20 taona ka nahatonga azy hiantso ny maty azy. Hita ho diso fanantenana ihany ity mpanazatra frantsay ity amin'izao fanapahan-kevitra ny raisiny maty azy Randriamamy izao. Tsy ivona fa hiatrika andlalao fifanitsarana amin'ny euro 3-20 sokajy espoir ny bleu lalao izay anomboka ny volana martsa 2-20 ka hatramin'ny jona 2-20 marina fa i Serbie, Ukraine, Macédoine, avaratra Île Féroé ary Arménie no miray vondrona amin'ny Frantsa. Izay ny teo amin'ny tontolon'ny baolina kitra fa ivadika eo amin'ny taranja baolina lavalava isika. Mpilalao 770 eo no namaly ny antson'ny mpanazatra sy ny malagasy rugby izay ifatenana ny andrafitra ny Makide Madagasikara hiatrika ny fiadinan'ny tompontakany Afrika amin'ny volana Jolay izao. Ny alatsinainy teo ny toy ny alarobia lasa teo ary mbola ny toy ihany koa ny zoma teo ny fifatenana savaranonando ireo mpilalao izay iverina fa mety andrafitra izany Makide Madagasikara senior izany. Mpilalao miisa 770 no tonga namaly ny antson'ny malagasy rugby amin'ny fandrafetana ny Makide Madagasikara sokajy senior izay andray anjara amin'ny fiadinan'ny tompontakany Afrika sy ny fanitsanana ho amin'ny mondial 2022. Toy ny tamin'ny sokajy latsaky ny 20 taona dia nisy ihany koa ny masotsivana napetraky ny mpanazatra Mamy Andremaro ifatenana ireo mpilalao mahafeno ny fepetra ilaina ao anatin'ny Makide Madagasikara. Raha ao anaty lalao hatramin'izay no itilinan'ny Makide niovy zany tamin'ny TNT ity izay niompana betsaka amin'ny avy teknika ny mpilalao tsirairay avy. Lalao préparen'ny Maki akaizy aloha zany ny fanomanana ny éliminatoire Coupe du Monde amin'ny 2023. Zany hoe ray poule amintsika Côte d'Ivoire, Namibie, Côte d'Ivoire, Namibie, Zambie. Dia ny roa amin'ireo zany no tafakatra mianatra anatin'ny poule hafa. Zany hoe zany raha mandresy indray mandeha zany tsika dia lasa zany aloha no manina eto mois de juillet zany le match. Ny masotsivana zany dia ava nasora zany le fahazarana taloha bebe tena tonga dia deux parties no akana ny ekizy fa napetraka zany dia amin'ny teknika fototra. Ohatra hoe ny avant tsy maintsy manao passe après contact ohatra iza mavita dia iza tsy mavita izay matafavoaka zany tafajanona izay tsy matafavoaka miala. Ny 3 quarts ohatra zany dia napetraka zany any amin'ny resaka surnombre 3 contre 2, 2 contre 1, 5 contre 4. Ny demi-mêlée efa hitanao araka ny sary ireo moa zany misy misy cible tifiriny dia tsy maintsy matafiditra firy ao anaty hoe raha manao série ana 5 série zany raha matafiditra telo izy zany dia confirmé, raha tsy matafiditra izy zany dia miandry repesazy manaraka indray ohatra. Ny 3 quarts moa zany efa voateniko teo, ny avant efa voateniko teo ny mpandaka baolina zany dia 10 mila koa zany manana an'le repère zany hoe tsy maintsy mandaka baolina ao anatin'le cible zany misy pone reo dia tsy maintsy ahoana hoe tsy maintsy tafiditra ao zany mpandaka baolina. Zany rehetra zany dia resaka teknika zany mba hoe ho précis ny zavatra ho azo amin'izany izay maki ho avy eo. Zany hoe izay maki voaray moa zany dia raha mavita an'ireo zany dia efa tsy atahorana izy raha mahasurnombre tsika tsy maintsy mavita pasy izy demi-mêlée mavita pasy tsara ny mpandaka baolina mavita repère tsara. Raha ny tetiandro napetraky ny rugby Afrika dia ny volana Jolay izao no hiatrika ny fiadinan'ny tompontakany Afrika no sady tafiditra amin'ny fanitsanana amin'ny mondial 3-20 ny fifaninana omanin'ny Makide Madagasikara. Fa efa anatin'ny fanomanana tanteraka ihany koa amin'izao fotoana izao ny Maki de Madagasikara ho an'ny latsaky ny 20 taona kosa indray. Ny volana marsa izao izy ireo no mety hiatrika ny fifaninana fiadinan'ny tompontakany Afrika izay atao à Kenya raha tsy misy ny fiovana. Tournoi Barthez sady tafiditra anaty fiadinan'ny tompontakany Afrika no atrehan'izy ireo fanadihadiana ny fanazaran-tenan'ny Maki U20. Mitony fanazarantena ho an'ny Maki latsaky ny 20 taona hiatrika ny tournoi Barthez izay atao à Kenya ny volana martsa ho avy izao. Araka ny fanazavana ny men'ny Brazil mpanazatra ny Maki dia ny fanamafisana ny vatana no tena ifitoran'ny fanazarantena aloha hatreto. Centimètres miala amin'izany io ihany eo anaty melefa ty tanany ty fotsiny dia makary amin'ny adversaire zay no izy dia azo zao no izy fela rehefa eo nge raha manao an'izao la eo ihany la zametsika amin'izao dia tsindrin'olona ty lohany la ty dia atsaka anaty loha dia jereo tonga dia maninino lasa mikory ty 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 Confiança, bola mandeio, 3, bola mandeio, 10, 6, 7, 8,
Akavitsina ny mpilalao na afen'ny masitsivana nentina nyrafetana ireto maky ivin ireto hoy ny mpanazatra. Ny eo am-pialantanana aloha nisan'ny mpilalao amin'izao mbola eo amin'ny 90 satria mitovitovy daholo zany le niveau an'le mpilalao. Ny mbola mila fanomanana be dia resaka eo amin'ny melestos zany mbola mila fanatsarana bebe kokoa miompana amin'izay zany tsika fa ny amin'ny linina rery rehefa misy zavatra somary hita ihany fa eo amin'ny tosy mele zany ny hita mbola olona. Nisy an'le critère napetraka tany am-piandohana tamin'ny fitiliana voalohany amin'ireo empolo nalain'ireo azo lazaina hoe nahavaly an'izay critère napetraka izay ihany. Ny eo amin'ny lohana larana aloha misy nahavaly an'le critère fa ny ankoatr'izay iny le efa nolazaina tany am-boalohany iny hoe nisy nahitsy le izy zany arakaraka ny zava-misy teo zany dia namboarina arakarak'izay le mpilalao fa raha le rehefa nitakina tamin'ny deuxième ligne oha tsy tsatsa hoe mety 85 kilo tsy nisy. Raha tsy ivona inona moa zany lalao maninareo ho an'ireto maky ivin reto? Trophy Barthez izay atao any Kenya amin'ny volana mars. Ny ray vondrona ao Namibia, Kenya, Madagasikara, Sénégal. Isan'ny manana andraikitra goavana amin'ny rugby ny pilier izay fototra iorenan'ny mele nanazava ny mpilalao iray amin'izay andraikiny izay. Rakotonirina seza Tsilofinaina George. Inona ny toerana tazonao anatin'ny maky? Pile. Misy le fepetranapetraka fo fienao ve zay? Firy anao zany firy ny alava dia firy ny lanjy? 1m75 à 118 kg. Ao anatin'ny fanomanana tanteraka tsika izao amin'izao ny pile anisan'ny hoe amin'ny maha-pile azy zay dia isan'ny tena mitana toerana goavana ao anatin'ny lalao. Manahoana izay raha ho anao manokana? Raha amiko manokana aloha tena mafy ny fanomanana ny indrindra eo amin'ny place pile zany satria io aloha ny voalohan'ny voahan'ny baolina rehefa mele dia pile zany mila matanjaka tsara mihitsy. Le fotoana nomano efa fatapatatra ihany ny adversaire fa fantatra mihitsy moa zany manahoana ny fijerinao an'izay mety amintsika ihany raha ny fijeriko azy aloha tena mafy ny adversaire fa zay tsara fanomanana ihany tsy tapohan-doza. Araka ny fanazavan'ny mpanazatra hatrany dia hoesorina tsikelikely isan-kerinandro ireo mpilalao izay tsy mahafen'ny fepetra takina amin'izy ireo. Dia misaotranao hatrany tompo lasy tompoko vavy niara-dalina aminay tao anatin'ny fandarina mahery tamin'ity alahady ity. Saorana betsaka ianao tany tokantrano tany nanaraka ny vaovao hatramin'ny farany. Saorana ihany koa ireo namana rehetra teknisianina niarana nantosa ny vaovao ara-panatanjahantena teo ny namana Solofo Romain, teo ihany koa ny namana Bosco, namana Zakino Rakotomanana. Dia mametraka ny veloma mandra-pionary ho amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko. Svelte Fitness Club nanolotra anao teo. Voulez-vous perdre jusqu'à 30 kilos, changer de garde-robe ou avoir une taille plus fine et plus svelte? Votre souhait sera exaucé chez Svelte Fitness Club 6 à Bypass. Tout est possible car nous sommes là pour vous aider à atteindre votre objectif à l'aide du sport tel que le cardio, le full body, le dancing fit, le CAF et la Zumba. Sans oublier le coaching minceur et diététique ainsi qu'un suivi hebdomadaire. Une équipe dynamique, accueillante et professionnelle vous attend. Alors venez vite nous voir.